La 4G Batelma vous présente Nivavao. Ny fampalalam-baovao hoarainao miaraka amin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Sazy miatra atranomaizana eritaona silamandy 5 tapitrisa ariary izay ny didi-pitsarana voaka androany mahakasika ny raha Hugues Ratsiferana. Mitoy ihany koa ny raharambola Rajona raha ny fanadidina natao rehefa namerina ny fiaran'ny fiadidin'ny Repoblika izay ninina ny tazomin'izy. Iray volana androany ny fianianana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teny Mahamasina. Ambety teniny tamin'izany hoe asa ary asa avy hatrany. Efa maro ny zavatra vita sy ny arahan'ny rehetra nahita nandritra izay fotoan'izay. Fahenoana matetika ny anivon'ny fiarahamonina sy any aman-jery tatoato ny filazana olona very. Ny mahakasika io indray ny nentin'ny Agence Capsule sy Coute TV FM fanadidina. Ny atsipiri izay hitanao anatin'ny fampalalam-baovao. Trano hazo miisa 80 kilany afo teny amin'ny fokotanan'ny Osobe andrefana faharoa ny maraina teo. Ankizy aprehitra afo no ny andohan'ny afo raha ny fanazavan'ny mponina. Maresaka resam-pirenena nodomandry anio teo amin'ny 520 taona ny ilay mpamorona lamaody fanta-daza Karl Lagerfeld teratany Alemana izay talia artistika ny Chanel nandritra ny 570 taona. Ny andidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra topoko lasy topoko fotoana vaovao eto amin'ny Cool TV manazanao ary anaraka izany hatramin'ny farany any botsika ny vaovao dia sazy miatra eritaona hatramaizana silamandy 5 tapitrisa ariary izay ny didi-pitsarana ny voaka androany mahakasika ny raha Hugues Ratsiferana. Mitoy ihany koa ny raharambola Rajona raha ny fanadidina natao rehefa namerina ny fiaran'ny fiadidin'ny Repoblika izay ninina ny tazomin'izy. Fanadiny Michela Renardo. Herinandro taoriny ny fitoam-pitsarana nivoaka io maraina io ny didi-pitsarana mikasika ny raharaha Hugues Ratsiferana, mpanolotsana manoka ny filohan'ny Repoblika teo aloha sy Arveloniana tantely. Sazy miatra eritaona an-tranomaizina sy lamandy 5 tapitrisa ariary, izay nivaly ny didi-pitsarana. Manana 10 andro ity farany raha manam-pikasana ampiakatra ny raharaha. Raha tsy ahivany fanotoko-dinana ny fananam-panjakana, izany hoe fakana sy fitaomana fananam-panjakana tsy nierana sy tsy nahazona alalana, izay amin'ny ankapobeny no ny ampangana azy ireo. Ankilan'izay kosa dia mitoy ihany koa ny raharambola Rajona, raha toka mbola miandry, ny fitoam-pitsarana ny tsy afay ity mpanolotsana manoka ny filohan'ny Repoblika mivady teo aloha ity, fantatra amin'izao fa taorian'ny fitoriana napetraky ny fiadidian'ny Repoblikan'i Madagasikara ny zoma teo, naveriny mbola Rajona ny fiara limousine Mercedes blindé S600. Ity fiara ity izay ninino tazoma sy nafenina na efa niova aza ny filohan'ny Repoblika. Raha ny fanadidina natao hatrany, tsy io ihany no fitaovam-panjakana tsy hita eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika sy ireo andrim-panjakana hafa. Andrasana araka izany ny toyiny izay. Faray volana androany fianianana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teny Mahamasina ambety teny tamin'izany hoe asa ary asa avy hatrany. Efa maro ny zavatra vita sy ny arahany rehetra nahita nandritra izay fotoana izay. Gaëtan Andriatsilavo. Teboka maro ny voalazan'ny filoham-pirenena nandritra ny fandraisam-pitenena ny teny Mahamasina ny 7 ny volana janoary lasa teo. Androany 7 febroary, iray volana aty aoriana, efa maro ny zavatra hita ho fanomboana ny asa mitodika amin'ny fampandrosoana lovain-jafy. Hita tao anatin'izany ny fisamborana ireo olona voarohirohy amin'ny fanaovana kolikoly sy ny fanondranana ny harem-pirenena malagasy. Porofo entana milaza fa tsy tokony hisy intsony ny tsy maty manota sy ireo mihevitra ny ho eo ambonin'ny lalàna. Nomena baiko ihany koa ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta mba samy hiroso amin'ny asa ary samy efa manatanteraka izany ny rehetra taoriny na voatendy azy ireo tsirairay avy. Napetraka ary nampiarina avy hatrany ireo paikady izay mifanaraka amin'ny PGE na ny Politique Générale de l'État izay nolanina teny amin'ny antenimieram-pirenena. Manomboka ny asa fampandrosoana sy ny fanatanterahana ireo voarakitra ao anatin'ny vinan'ny filoham-pirenena izay nampanantenainy ny vahoaka malagasy, mangetaeta fivoarana
sy hiala amin'izao fantrana lalina izao. Ohatra ny fanomboana ny tanàna Tanamasoandro eny Ambohitra Manjaka sy Ambohitra Peto ary Ambohitra Atrimo. Ny trano avo ho an'ny olona maro na ny building mora izay ahorona eny amin'ny firaisan'ny vato. Ampitomboina ny famokaram-bary izay efa hita ny velaran-tany ahafahana manatanteraka izany. Naroso ary ampiarina ny vahaolana ho an'ny orinasa jirama. Namboarina ary natao ifanaraka amin'ny zava-misy ainan'ny vahoaka, ny teteandro mpampianarana sy ny maro hafa. Midika izany fa miroso ary miroso amin'ny asa avy hatrany ny mpitondra fanjakana. Ady amin'ny kolokolo sy ny fampiarana ny tena demokrasia teboka roa lehibe mitondra mankany amin'ny fampandrosoana ny firenena andalam-pandrosoana tahaka ny Madagasikara. Raha ny valin'ny fanadidina izay nataon'ny Afrobarometra ny taona 2024 mbola tsy mitombona eto amintsika ireo teboka roa lehibe ireo. Michela Renardzon. Ranantotanisa navoaka ny Afrobarometra androany Malagasy 3/4 no milaza fa nitombo ny tahan'ny kolokolo ny taona 2024. 700 ny Malagasy kosa no matahotra mitoroka trangana kolikoly. Sehatra maromaro no tena ahitana izany. Kasika an'ilay hoe aiza ny tena sehatra tena hiaran'ny kolikoly be dia be indrindra dia eo amin'ny polisy zany mitandro filaminana, polisy na ny gendarme izany tena hitan'ny olona raha ny hevitry ny Malagasy dia ao ny tena betsaka ny kolikoly. Eo ihany koa zany ny eo amin'ny resaka fitsarana zany na ireo olona manodidina an'izany lafa fitsarana zany. Ireo zany anisany koa voatondro molotra amin'izay lafin'izay. Zany tsy midika fa any amin'ny sehatra hafa tsy misy satria voateny tao avokoa na ny any amin'ny parlementaire ohatra na ny any amin'ny rehatra sehatra ohatra hoe any amin'ny fitondram-panjakana rehetrany na ny présidence zany na ny gouvernemanta zany dia everiny Malagasy fa sehatra misy hiaran'ny kolikoly. Araka izany ranantotanisa hatrany dia ireo polisy ireo zandaro no tena mpanao kolikoly amin'ny salanisa 470 isanjato fa eo ihany koa ireo mpitsara amin'ny salanisa 530 isanjato. Etsy ankilany dia isan'ny voaresaka tao anatin'ny fanadihadiana ihany koa ny fampiarana ny demokrasia. Misy demokrasia ve eto amintsika dia namaly zany ny 330 isanjato amin'ny Malagasy hoe tsy misy demokrasia eto amintsika, tsy demokrasia Madagasikara. Ary ny andro tokony ny Malagasy dia milaza fa hoe misy demokrasia eto dia misy olana ny fampiarana azy. Androany no nanolotra ny voka-panadihadiana fahafitona ny enquête de la série 7 izay nitontosaina ny taona 2024 hatramin'ny 2024 ny Afrobarometra. Iray amin'ireo firenena 430 eto Afrika na natanterahana izay fanadihadiana izay Madagasikara. Ankoatry ny kolikoly sy ny fampiarana ny demokrasia tena izy, isan'ny ompana ny fanadihadiana teto Madagasikara ihany koa ny mira lenta sy ny fahasalamana. Sehatra roa izay voalaza araka ny valim-panadihadiana hatrany fa efa manomboka mivoatra eto Madagasikara. Fa mitohy fanadihadiana amin'ny trangana moizana ny an'i Père Nicolas ho ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarmerie pirenena tamin'ity androany ity. Tsy vototra araka ny femandeha amin'izao fotoana izao ilay sandary natao famotorana raha ny fanazavany hatrany. Gaetan Andretsila. Taoriny ny fampetsona mpanao gazety teny Andohalo Omaly momba ilay raharaha nafatesan'ny pretra iray tao amin'ny diosezina Antananarivo vokatry ny tsy fandriam-pahalemana. Nilaza ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarmerie pirenena androany fa mitohy ny fikarohana sy ny fanadihadiana ireo izay mety ho voasaringotra amin'izany. Nandeha ny feo fa navotsitra ilay zandary iray ao Mahitsy izay natao famitorana ary mitaraina ny mponina any an-toerana manoloan'izany. Raha ny fanazavana tsy navotsitra akory io zandary io ary mbola mitohy ny famotorana sy ny fanadihadiana azy. Efa folo nilay zandarma aterina ny fitsarana fa misy place somandady décor eo mbola misy mbola ho aterina. Zany raha ohatra mampalahelo ihany mihaino an'ilay izy hoe ao anatin'ny 10 andro mipetrahana ve dia folo ny zandarma any am-ponja nefa izay zava-misy mba tonga saina ndraikitra hoe andao alehana amin'ny fahamarinana manombotra izao ary mba ho fantarana hoe mandray andraikitra dao izay mpitandro filaminana rehetrarehetra ireo tsisy corporatisme mihitsy aty aminay. Dia zandarma resahana ireo zany tsy vototra zany fa mandeha fanadihadiana fa misy zavatra hafa mbola mampiditra anazy io ankoatra ny teo Mahitsy zany. Tsy maintsy ampiarina amin'ireo izay nanao tsy mety ny lalàna ary hosaziana araka izany izy raha ny fanazavana hatrany. Na tafika na olon-tsotra na mpitondra fanjakana tsy tokony hisy intsony eto amin'ny tany sy ny firenena ny olona ambonin'ny lalàna. Andrasana araka izany ny vokatry ny fanadihadiana sy ny fanasaziana ireo nahavanina ny loza.
Manodidina tsy fandriam-pahalemana izay hatrany dia naverina eny amin'ny fonjana Tanimora indray Stéphanie Rogelala herinandro taoriana nitazomana azy tany amin'ny fonjana Antsiranana. Ity ramatoa ity izay isan'ny atodin'ny kotrika ny fakana ikeriny Arnaud sy any Yonina Sena. Nanaitra ny maro ny fahenona fa naverina indray eto Antananarivo ary tanana ao amin'ny fonjana Tanimora i Stéphanie Rogelala. Ity farany izay atodin'ny kotrika ny fakana-kerina ny Arnaud sy any tany Tomasina ny taona 2024. Raha tsy aivina tao amin'ny fonjana Tanimora no nanefa ny sazy ny Rogelala Stéphanie taoriny ny tsarana azy tetsy amin'ny fitsarana Anosy ka nivoan'ny didy ny taona 2024 fa gadra mandra-pahafatiny ity ramatoa ity. Taty aoriana nefa nafindra indray tany amin'ny fonjana Rivony Mamy ny tenany no ny antony tsy fantatra mazava. Mialohan'izao famerenana azy izao eny amin'ny fonjana Tanimora dia efa notanana tany amin'ny fonjana Antsiranana ihany koa ny tenany. Inona no antony? Nanantona teny amin'ny fonjana Tanimora ny mpanao gazety tamin'ity andro an'ity saingy nisafidiny tsy anio hevitra ny chef d'établissement ao amin'ny fonja. Tsy teo an-toerana ihany koa ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny fitsarana nandritra ny fandalovan'ny mpanao gazety teny an-toerana. Mampanahy ny fianakaviany Arnaud sy any izao fivezivezeny ity ramatoa ity sy ny fitetezan'ny fonja maro izao raha ny fanadihadiana natao hatrany ary iny reto farany ho lalana iray ahafahany mivoaka ny fonja izao fivezivezena izao. Andrasana ny fanazavana avy eo anivon'ny ministera ny fitsarana momba ity raharaha ity. Lafim-baovao hafa kosa indray dia sosokevitra maro avy amin'ny mpiara-mombona antoka no naroso entina namboarana ny tontolon'ny angovo eto Madagasikara nandritry ny herinandro ny angovo mahakasika ny délestage manokana. Nanambara ny ministry ny angovo fa iverenana jerena avokoa ny fifanarahana rehetra miantarandriana. Ujerena vahaolana maharitra ny mikasika ny angovo sy ny herinaratra eto Madagasikara. Nanambara ny ministry ny angovo sy ny ankoranafo fa efa misy ny vahaolana vonjy-maika apetraka manoloana ny fisiany délestage. Tafiditra anatin'izany ny famerenana ny fijerena indray ireo fifanarahana samihafa niarahany orinasa jirama sy ireo mpiara-monina antoka. Zavatra ny teneniko tao zany dia hoe miaraka tsika mipetraka ambony latabatra satria tsy maintsy miresaka an'ireo contrat momba ny famatsiana zany ny herinaratra ao amin'ny jirama. Raha ela indrindra zany dia amin'ny zoma tsika mahazo an'le vahaolana hoe inona zany ny fanaraha. Fa tsy maintsy misy vahaolana io misy vahaolana court terme io mazava ho azy ny vahaolana lavitrezaka dia ny fanamboarana tobim-pamokarana herinaratra vaovao. Zany efa any amin'ny programme anasan'ny ministera tokony tsika manamboatra tobim-pamokarana herinaratra vaovao. Tafiditra anatin'ny fepetra vonjy-maika ihany koa ny fampitomboana ny solika ampiasaina eo anivon'ny orinasa jirama ankehitriny. Izany hoe raha toka 50 metatra cuba isan'andro ny teo aloha, niakatra ho 300 metatra cuba isan'andro. Tsy mijanona eo ankilany, misy ny famolavolana vahaolana lavitrezaka amin'izao fotoan'izao, voakasika izany ny lafiny ny solika. Ahafahana mamokatra dia molafo, tsy tokony tsy fampina Antananarivo, tsy fampina misy zao fotoan'izao dia miresaka fidianana carburant. Raha niresa monsieur le ministre teo niezaka zao atao eto Antananarivo manomboka dia anovana an'ireo tour thermique amin'ny zavatra moramora koa sady mahazo voalohany zany faharoa any amin'ny faritra misy le hoe 45 sites hybridés zany hoe mandeha amin'ny masoandro sy mandeha amin'ny thermique zany tokony ho vitaina amin'ny taon'ity dia ny farany le ville hafa ohatray zany dia tokony mahazo vaovao daholo amin'ny taon'ity dia zay no ahafahana manafoana alohan'ny farany taona dia ireo fahatapahana rehetra no ny antony teknika. Ny zoma izao araka izany no fantatra ireo teboka lehibe mandrafitra ireo vahaolana maharitra ireo. Fahinona matetika eny anivon'ny fiarahamonina sy ny aina aman-jery tato ato ny filazana olona very. Io indray no nataon'ny agence capsule sy Cultivé FM fanadihadiana natsipiri izay entina amin'anatin'ity fanadihadiana manaraka ity Gaëtan Andratsilavo. Betsaka ny filazana olona very tato ato, inona no andraisanao izany? Io ny fanontaniana napetraka tamin'ireo olona mihoatra ny 20 taona miisa 700. Ny zara telo mazava ny valim-panontaniana avy amin'izy ireo. Ny 700 ny laza fa fandemetsahina sy fanakorontanana fotsiny ihany zany. Ny raika amin'ny 300 ny laza fa fanaovana sorona ary ny 900 ny laza fa misy ny trafika nataova ka mahatonga ny filazana ny fahaverezan'olona.
hoe misy tsika hoe misy maka mitova zany tsy fantako tsy haiko namana fa inona fandraisanao an'ireny zany sarotra miangarany asa toy ny mitova ao anatiny mitova ao anatiny angalariny dia le fampilaika izy atsipitsipineny efa nahita tranga ianao afaka mitantara sary mijery amin'ny gazety ny nahitako gazety nahitako anazy resaka pakatova aloha fantatro amin'io satria le misy le hoe manome vola be rehefa mahazo fitaovan'olona anankiray dia karamaina lafo be dia io ny azona vola be dia izay no mahatonga le olona hoe mamon'olona makatova izay ny antony fahaterezan'olona araka izany samy manana ny heviny ny sambatan'olona araka ny feo eniny sy ny zava-misy aina ny anivon'ny fiarahamonina manoloana ireo rehetra ireo efa misy ny fepetrany raisina hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka ohatra amin'izany ny fametrahana fomba fiasa manakaiky kokoa ny vahoaka ka tsy hisy intsony ireo mpitandro filaminana mipetrapetraka na mitangorona amin'ny toerana iray fanaina benahena zany ny mpitandro filaminana hitatatra-tsika eny amin'ny arabena io nisy fampiresahana tamin'ny police nationale sy eo ny gendarmerie dia nahena benahena izy fa zany hoe niany amin'ny barage amin'ny sortie sy ny entrée zany mipetraka foana izy fa ny asa no miena be miena izy raha misy moa renseignement avy zareo dia afaka intervenir direct reo intervention fa ny régulation de circulation koa zany mandeha tsara mihitsy Madagasikara na eo azy izany rehetra izany ny fiaraha-miasa sy ny fampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana no ahafahana mametraka filaminana ohatra amin'izany ny fanomezana vaovao marina sy ara-potoana tontolo ny fananana asa kosa indray dia ny tanora miaina eto andrenivohitra no maritsy anasa indrindra eto Madagasikara raha nitatitra navoaka ny Instat ny tsy fampinitra fampifanaraka amin'ny filan'ny asa no voalaza ho anton'ny voalohany amin'izany raha ny fanadidina natao eo ny nasaina ny tanora eo anelanelany 720 hatramin'ny 420 taona no maro tsy anasa indrindra eto Madagasikara raha nitatitra azo teo anivon'ny Instat amin'ireo renivohim-paritany ny ankabeazan'izy ireo raha ny antotanisa ny 420 isanjaton'ny tanora eo amin'ireo salatona ireo no efa tokony hiditra amin'ny sehatry ny asa no tsy mahita izay asa izay eo amin'ny discrimination au moment de l'embauche dia ao anatin'izay koa ny resaka offre tsy ampy koa zany ny resaka offre de travail dia eo moa ny tsisy ny équilibre entre ny offre sy ny demande dia mipetraka ihany koa zany izay ataontsika hoe tsy fisian'ny asa zay dia eo ihany koa le hoe mety misy ihany zany le asa fa le traikefa izay ananan'le tanora zany tsy na le renforcement de capacité na le formation izay menan'le tanora zany tsy mifanaraka amin'le ilaina zany isan'ny vahaolana raha ny fanazavana ny fampiroboroboana ny orinasa madinika sy salantsalany ny fanohanana ireo tanora manana tetikasa ahafahana manatanteraka ny asany fa ihany koa hiteraka asa ho an'ny hafa ireo rehetra ireo izay efa voarakitra ao anatin'ny vina ny filohan'ny repoblika sy anatin'ny politika akapoben'ny fanjakana toka eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay natatsika mahakasika ny trano mahiky androany teny Anosibe andrefana faharoa eo ihany koa ny mahakasika ny impression direct teknolojia vaovao ampiasain'ny label comme Ambodivola rehefa avy eo ary ravaka no anarako nanana nofinofy hatramin'izaho mbola kely nanomboka tamin'ny zavatra kely vola madinika tao anaty boatin-drakitra mialehibe nataoko ampafinaretana ny zavatra rehetra dia ny fanotsy tamin'ny M-vola mpiara-dalana azo antoka ka ny telefoniko no lasa boatin-drakitra manangom-bola isan'andro miaraka amin'ny M-vola naiza naiza misy aho miaraka amin'ny M-vola afaka mindram-bola eo koa ka tanteraka ny nofinofika mille avance M-vola avance M-vola avance eo hatramin'ny 500 000 ariary antsoden'izao ny dièse 111 étoile 1 dièse M-vola tsotra aingana azo antoka misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage kiri ankafizinao ny lavage kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina enti fanany lehibe ihany koa ary
matsiro sy mampazotomana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. This weekend celebrates your 25th anniversary at Birdland. Hard to believe. You have a new album. Yep, it's my 9th. What do you appreciate most about where you are now? Be able to pay my bills, play legendary clubs with musicians that I admire. Where to? 68th in York. Hospital there? I've missed so much. What you do is so difficult, but you keep going. Ladies and gentlemen. What's the matter with the spaghetti? I'm grateful to have a life in music. There are things that I haven't achieved, but I'm not done yet. Verneto amin'ny fampalalam-baovao isika nanizantsika ny vaovao dia trano hazo miisa 12 kilany afo teny amin'ny fokontany Anosy Be andrefana faharoa maraina teo. Ankizy ampirehitra afo no ny andohany izany raha ny fanazavany ireo mponina fanadidina avy hatrany. Nitrangana aintrano teny amin'ny fokontany Anosy Be andrefana faharoa ny maraina teo tokony ho tamin'ny folora. Vokatry ny tandrevaka nataona ankizy no nahatonga ny firehetana raha ny fanazavana. Tato arindrina tato mpanendy tsanaina koa zany ny atomboala izy dia ankizy kely sendra ampirehitra afo nohatra ny tao dia nidroda nireny lelaka be le afo dia ohatran'ny miparitaka nakaty arindrina taty dia lasa miparitaka le afo dia zao hitantsika maso zao zany. Amatapitrisany no totalin'ny entana maira ny tomba ny sampana mpamonjy voiny. Navondrona ao amin'ny fokontany amin'izao fotoana izao ireo fianakaviana miisa 30 izay traboina vokatry ity aintrano ity. Fanapetraka ary niatra nanomboka tamin'ity androany ity ny fanidina an-tanàna Antananarivo ahafahana miady amin'ny fanafiana amin'ny tapedina sy ny fakanan-keriny. Ankoatr'izay no atevena ny fisafona ataon'ny mpitandro ny filaminana na alina na atoandro izay arahan'ny tafika sy ny polisy Gaetan Andriatsilavo. Tsikaritra eny anivon'ny fiarahamonina, eny an-dalana, eny an-tsena sy ny maro hafa tatoato ireo mpitandro filaminana mivezivezy. Tsy ny polisy ihany, eo ihany koa ny zandary sy ny miaramila. Tsy vaovao intsony ny fisian'izy ireny hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena, saingy no atevenina no ny firongatry ny fanafiana sy ny asan-jolahy izay narenesana fitaraina matetika tatoato. Porofo entina milaza ihany koa fa ho entitra ary ho aingana ny fandraisana ny tanana raha misy ny tranga mampiaya. Ny patrouille tsy nijanona hatramin'izay misy foana ny patrouille mobile fa ho atevenina ny tena marina ireo patrouille mobile ireo ary ireo mpitandro filaminana ireo dia fa nahazo ny toromarika rehetra amin'ny fanatevenana an'izany patrouille mobile na tongotra io na fiara io. Ka ireo tafika ireo raha sanatria misy atao hoe flagrant délit dia fanometanana izy ireo amin'ny polisy ny gendarme zay agent de police judiciaire na officier de police judiciaire izay manana ny fahefana manao an'izany zavatra zany. Ary rehefa misy fandaminana amin'ireo eritelpotareo mba hanamorana zany fomba fiasa zany sy sin'le hoe samy manatao azy. Ankoatr'ireo napetraka ihany koa ny drafitra matipaika hoentina miady amin'ny fanafiana amin'ny tapedina sy ny fakanan-keriny. Ahidy Antananarivo raha misy ny zava-mitranga ary tsy ho afaka mivoaka ireo mpanao asa ratsy. Misy daholo ny atao hoe point sensible rehetrarehetra, tsy voatery ny rond point rehetrarehetra
ary mety any amin'ny toerana tsy akozona nefa toerana zita ny mpitandro filaminana fa mety antosirana na toerana ampiasaina na lalana ampiasaina ny mpanao asanjolahy dia asiana an'izay dispositif zay daholo zay zany le izy amin'ny akapobe manomboka androano ihany fametrahana azy dia ny polisy ny gendarmerie ny tafika dia tafiditra ao anatin'io drafitra io daholo manomboka androany araka izany no ampiarina io fanidinany tanàna io ary toerana maro no ahitana izany raha tsy ilaza afa-tsy ny any Ambatoroka, Andrano-Bevava, Ampasapito sy ny maro hafa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia isin'ny rotsakorana atao anatin'ny efatrandro any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy noho ny fisian'ny andian-drahona matevina miforona amin'ny lakan-dran'ny Mozambika. Manoloana io nahazo lozo fanairana ny faritra voakasika izany fanadina. Mitarika rotsakorana misesy atao anatin'ny efatrandro raha ny vina ny sampana mpamantatry ny toetrandro ny fisian'ny andian-drahona matevina miforona eny amin'ny lakan-dran'ny Mozambika. Distrika maro no voakasiky ny filazana loza miloko maitso ho vokatra io. Izay mitondra rivotra eo amin'ny 520 kilometatra isan'andro izy io ary misy tafita mety mahatratra mihoatra amin'ny 30 kilometatra isan'andro. Filazana loza fanairana na miloko maitso ho an'ny distrika maromaro amin'iny andrefan'ny nosy iny dia reto avy izy ireo i Besalampy, Maitrano, Tsarova, Belotsibila, Morondava, Mahabo, Manja, Morombe, Tuliara 1-2, Betioky Atsimo, Ampani, Bekiko, Belo, Ambovobe ary Tsiobe. Araka izany, isy ny fidinan'ny maripana any amin'ny faritra Atsimo andrefan'ny nosy. Tsy isy kosa ny fisian'ny fiovaovan'ny toetrandro amin'ny faritra hafa. Ny maripana zany dia ny tena voamarika zao ny aty amin'ny faritra Atsimo andrefan'ny nosy indrindra ho amin'ity an'ity dia hidina maripana ny ambony indrindra hidina izay maripana izay ary ny ambany indrindra mety ny aty amin'ny faritra hafa moa dia tsy dia misy fiovana firy ny maripana mbola somary mafampana izay foana ny maripana. Manomboka ny alakamisy 20 ny volana febroary avy izao no iverina amin'ny ny toetrandro raha ny vinafina ny sampana mpamantatry ny toetrandro hatrany. Raha ny eto avoan-tany kosa indray, isy ny rotsakorana malefaka isaky ny arivo. Mbola eo am-piandrasana ny mety isin'ny rivo-doza ankilan'izay ny sampana mpamantatry ny toetrandro. Fa mampiasa ny impression directe teknolojia vaovao eo amin'ny impression grand format sy ireo asa momba ny dokavatra amin'izao fotoana izao ny orinasa Labelcom Ambodivoana ny antsipirizy izay entiny Yona Saina. Miditra eo amin'ny fahefa-taonany amin'izao fotoana izao ny orinasa Labelcom Ambodivoana. Fantatry ny maro amin'ny fanaovana print ireo dokam-barotra isan-karazany eto Antananarivo sy amin'ireo renivohim-paritany hafa. Isan'ny ataon'ity orinasa ity ny impression sur bâche, ny flyers, ny banderole, ny roll-up, ny autocollant, ny X-banner sy ny maro hafa. Amin'izao fotoana izao, ny impression directe no ampiasain'ny Labelcom amin'ny fanatanterana ny asany, azahoana ny kalitao tsaratsara kokoa hatrany. Labelcom zany dia orinasa anankiray manao impression no nahafantarantsika anazy dia amin'izao taona vaovao zay zao dia manana machine izay fanaovana impression directe. Momba ny impression directe zany afaka anaovana impression amin'ny support plane rehetrarehetra izy ohatra hoe ny tôle TPG sy ny TPN plastique, ny PVC 3 mm, 1 mm, 5 mm amin'ny mélanine sy ny fer ihany koa. Mampiavaka ny Labelcom dia mazava ho azy araka ny sloganay hoe resaka qualité. Ny qualité anay zany ny qualité amin'ny asa surtout izahay raha ohatra ka misy asa maiky dia miasa andro aman'alina ary miasa ihany koa zay amin'ny andro week-end zany satria misy ny imprimeur hafa mantsy ny amin'ny andavanandro fiasana ihany izy no miasa fa amin'izay mampiavaka ny Labelcom mamefa fapo amin'ny mpanjifany izy indrindra fa rehefa vanim-potoana ny fety ireny somary teritery ny asa fa miasa foana izahay. Amin'ity taona vaovao ity manolotra fihenam-bidy ny orinasa Labelcom ho an'ireo mpanjifany. Mihoatra ny ireo mpanao impression hafa aloha ny prix ny Labelcom mbola tsy niakatra mihitsy hatramin'izao 2015 hatramin'izao 2019 zao. Labelcom zany
ho an'izao taona vaovao zao dia manome fihenam-bidy hatramin'ny 300 ho an'ireo mpanjifa rehetrarehetra izay hanao impression direct ato aminay hatramin'ny farany volana mars. Ka manentana an'ireo mpanjifa na izay mbola hanjifa ny asa ato amin'ny labelcom izahay ho amin'ity taona vaovao ity satria labelcom mbola tsy nandiso fanantenana n'ireo mpiara-miasa aminy hatramin'izay. Ao amin'ny immeuble Open Flex Ambodivohitra no misy ny orinasa Labelcom. Ho an'ny fanazavana fanampiny azony rehetra tao ny mitsidika ny page Facebook Labelcom officiel. Maresaka iraisam-pirenena misaona ny tontolon'ny lamaody eran-tany nodimandry anio teo amin'ny afa 5 taonany ilay mpamorona lamaody fanta-daza Karl Lagerfeld teratany Alemana izay tale artistika ny Chanel nandritra ny 5 taona fanidina amin'izany France 24. Tale artistika ny Chanel atao anatin'ny 5 taona mahery nodimandry anio teo amin'ny fa 5 taona ny Karl Lagerfeld. Efa tsy niseho-vahoaka toy ny fanao mahazatra isaky ny fiafarany seho lehibe ny tenany nandritra ny collection printemps-été 2024 noho ny antony ara-pahasalamana. Raha iverenana ny tantarany, tsy fantatra mazava ny daty nahaterahany saingy raha ny aingom-baovao tany amin'ny taona 1700 tany Hoandy nahitany masoandro tany Hamburg. Ny lomano atao anatin'ny tontolon'ny lamaody nandritra ny 80 taona teo ny tenany ary taty amin'ny taona 1700 no nanomboka ny tantana ny Chanel. Ny fahafehezana tanteraka ny fanjairana, ny style masculin na somary lehilahy izay, ny akanjo lavo vidy fianjaika no nanamarika azy. Isan'ny ahatsiarovana azy ihany koa ny akanjo antsoina hoe la veste en tweed et la petite robe noire au goût du jour. Nafantarana azy ny marka H&M miaraka amin'ny solomaso mainty sy vozon'akanjo fotsy nametraka tantara eo amin'ny tontolon'ny lamaody maneran-tany Karl Lagerfeld. Alohan'ny sarana dia averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Sazy miatra eritaona hatramin'ny sy lamandy 5 tapitrisa ariary izay ny didi-pitsarana nivoaka androany mahakasika ny rara Hugues Ratsiferana. Mitoy ihany koa ny rara Mbola Rajona. Ray volana androany fianianana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teny Mahamasina. Efa maro ny zavatra vita sy ny arahany rehetra nahita nandritra izay fotoana izay. Ary farany dia trano hazo misy 12 kilany afo teny amin'ny Fokotany Anosibe andrefana faharofo ny maraina teo. Ankizy aprehatra afony ny andohany izany raha ny fanazavany repona teny an-toerana. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity isaorana ao nanaraka izany. Soafa tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ny Vavao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao.